Zafla Fidelicien tsy hoe dile baba. Andro talata niaraka ny sotrosotro zay avy ny sotrosotro dia nandalo tanamboly madinika dia nitaotry tamin'ny le olona Monsieur Tahiry teo itamboly madinika ikasy aka telefony ananjy zay dia raha sendra namaly anay dia nitombony antsy dia nitariky problème fahafatesana ho ananjy vokiaka mandaigna dia nijery Facebook zay dia nahita le sary kaiky le maty izy dia nitariky faninenana anay le raha. Salat Jailan Abdallah le andrady ny sotrosotro zay andro talata dia nandalo teo amboly madinika dia nifankatiky tamin'ny Monsieur Tahina dia mikasy andeha angala telefonina tamin'andro zay dia izy namaly dia nitombonay andro dia niteraka fahafatesana ho ananjy dia niteraka faninenana ho anay avao ary zay tsy seritseritra hoe andeha amin'ny ananjy fa le izy tafamaly dia nitombonay andro dia niteraka fahafatesana ho ananjy. Magari makan. No. Raha ny asa ampitanjo filaminana moa zany amiko dia makasitraka tanteraka amin'ny tenako ary manao ny aintso zavatra ampitanjo filaminana mampanjo fahalemana ny diplomasina ty ary tsisy firaisana tsokombakomba amin'ny zavatra hafa angamba ny tena marina satria rehefa araka ny tenin'ny mpampantaina tena no adinina tena milalina mihitsy izy vola tena ataony ny zavatra tsisy akanerinery hoe nanonona anaran'olona zao fa izy volanina natanteraka ny asa ratsiny fa mitanjo filaminana dia manao mihitsy zavatra tsapako zany ary tena hitako hoe iaina mitanjo filaminana ataoko masina ary mbola tiana koa ny anohizanareo mpitanjo filaminana zao asa zao manamborana natanteraka ny mpanao ratsy toeran'ny Tomasina ty satria miaina mitebiteby ny vahoaka ny Tomasina miaina tena hoe tsy ampilaminana maniry zay hoe anohizanareo zao asanareo zao ary tena maniry ka mba hanjo fahalemana ny eto Tomasina etoka dia isaorana indrindra anareo mpitanjo filaminana fa miasa nareo ary fampolombelona miasa mibainga zay fatratrarana an'izy mbola niaiky ny eloka nataony ary niaiky izy fa vokatry ny tsy fahampininy ny alkôla eo amin'ny tenany hoe irevy fa tsisy olona tambadika zay fa dia zay ny fanekena nataon'izy makasitraka n'izy ka tompo dia ny fanomezanareo asanareo mpitanjo filaminana indrindra fa nareo gendarmeria eto Toamasina. Menapikely miteny angamba dia raha mandeha tambazotra hoe miteny hoe mety misy ambadika sy ohatran'izao ny ambadika ny aferany tahiny iny za manokana ny tena miresaka tamin'izy roalahy tsisy olona nanatrika tsisy ninina fa ny fampiresaka taminy ataoko angamba zavatsy anilaka fa tena iny tsofoka teo anelaelana izy roalahy tsy ny fampiresaka hoe ilesany zao ilesany mba hazavay amiko le tena marina efa tena teny zalahy inaiky tsisy otrakonay tatahita nanao an'izy fa noho ny manao anatin'ny alkôla dia lasa tafanaonao foana zay angamba ny anapiko an'izy famarinako zany ny zavatra tianeny tandehibe ka ny eritseritsitsika rehetrarehetra ao anatin'ny tambazotra tompoko dia tsisy ambadika izy fa tena zay teneniko réelna zay ny zavatra misy zadada no miteny aminareo tamatava misaotra indrindra tompoko dia makasitraka fely tompoko za moa zany tahiny am'izao fotoana izao moa zany dia efa tratra somatsara le ora manao ratsy tamin'le fanaovana amin'le fambolona iny ankehitriny dia misaotra sy fitehirizam-bary firenena tamin'ny ezaka nataon'ny force rehetrarehetra nanao ny asany tsy ho zavatra tamin'ny fanengenan'ny mpanao ratsy ankehitriny zay dia samy teny hoe ny zavatra misy sy ny zavatra mitanga dia tatray avokoa satria nisan'ny olona miresaka ny fampiresaka ny vatana tamin'ny mpanao ratsy ary manazava ny mpanao ratsy zao tena antony ny zavatra natao zareo hoe nanenina izy tamin'ny zavatra nataony satria zavatra tsy araky ny eritreretiny le zavatra mitanga hoe mahafaty amin'ny tahiny
Ka ankehitriny zany dia zary hel mihitsy no miteny tao anatin'ity tambazotra ty miteny hoe tsisy dira gendarmerie na nafinafina na amin'ny zavatra inona le izy fa zadadany izay tena ho an'ny fianakaviana amin'ny zavatra misy hoe manazava ny sain'ny fianakaviana ihany koa hoe ny zavatra rehetrarehetra zay rehetrarehetra kiafinafina tao anatin'ireny disadisa reny dia efa entiko mivantana tanteraka tamin'ny mpanao ratsy fa hoe tsisy zavatra ambadika izy fa noho ny tsy fahampian'ny alcool tokony hosotrony zalahy zany dia tady hevitra izy andeha angalaka telefona mba hoentiny anoizana amin'ny zay angamba ny tena azo lazaina fa makasitraka ndraika tompo dia misaotra ny force rehetrarehetra irany tamatavy tamin'ny fikarohana ny navandiana tompo dia makasitraka fototra. Izay sy izay zany ny fandehan'ny tantara mahakasika ny famonoana fihenam-bibiana izay natao an'ilay tovolahy izay eritreriny, tovolahy izay raha jereny ny tantaram-piainany, ny fomba fiainany dia tovolahy tsotra, tovolahy tia mivavaka matahotra an'Andriamanitra. Olona matahotra an'Andriamanitra sy tia mivavaka zany raha eo amin'ny fiarahamonina dia olona tia ny hafa, manampy ny hafa. Kanefa dia nosombainy reto tovolahy reto ny ainy ho aviny, tsy nieritreretiny akory izay fahoriana izay ahazo ny vady aman-jana n'ilay tovolahy kely, ny fahoriana izay hiainy an'ireo ray aman-dreny sy ny fianakaviana. Fa ny fitiavan-tenan'izy ireo no ny tanterahiny ka hoy izao hoe angamba mendrika sazy, mendrika fanazaziana faran'izay mafy, ary raha mbola nisy ny atao hoe fanasaziana ho fanty dia angamba izay fanasaziana ho fanty izay no mendrika azy reto, satria tsy rariny loatra ny zavatra nataony mamono olona izay tsy manatsiny ary olona tsy andeha hamono azy. Raha toa ka olona andeha hamono azy no vonoin'izy ireo satria manana ataontsika autodéfense zay ny zareo dia normal izany ekena, fa olona tsy manao inonanao ve no andeha vonoinao, tsy rariny kosa zany ary mendrika fanazaziana entitra. Zay fa dia engany hanao ny asa ny fidiram-panjakana mba piatra ny lalàna velona araka ny tokony ho izy ho fanasaziana, tsy vanina ireto ary tsy samban'izao fa efa nisy ka ana habibina nataon'ilay namany io fofo io tamin'ny taona 2024 araka ny vaovao azo.